ratsy a, ary tokony hampisaina ny rehetra, na tafika io, na fiangonana io, fa tsy ohatran'ny mitsanga, miala tsiny, tranga tany amin'ny fotoa fiangonana fjkm sasantsasany, nandrenesako akony hoe tao anatin'ny lahady vitsivitsy a, dia famakiana hafatra avy any amin'ny foibe izay toa hafatra Mendrika atao lasa antoko politika ve le fiangonana fa nampatafintohina olona maro a, zany ve no mbola 50 taona ho avy? Ohatran'ny any amin'ny antoko politika maro samihafa, ze mahavalalanina ny vahoaka hoe zao ve no mba antoko politika mety eto amin'ity firenena ity, sao de tokony hisaina an'izany amin'izao tsingerin-taona izao a, mba hananganana firenena vaovao a. Hitondra soa ho an'ny vahoaka Malagasy tahaky ny harena misy ao ambanin'ny tany izay tokony hitondra soa an'ny vahoaka Dia Malagasy. ankasitrahantsika Andriamatoa Pierre Raholidera, mpandalina politika nitondra ny fanehoan-keviny teto amin'ny Tosan-kevitra. Mandra-pitafa, mandra-pihaona tompokolahy sy tompokovavy. Isaorana ihany koa ny vahiny. Mankasitraka tompokolahy, mankasitraka tompokovavy.